Isan'ireo paikady fanarenana ny orinasa antsika Jirama ny ady atao amin'ny alatra sy ny osika amin'ny fampiasana herinaratra sy rano ary koa tsy fandoavana ny fakturan'ny Jirama no ny antony maro samihafa. Izany indrindra no anamafisana izany ady izany mba hatratrarana ny tanjona 5/20 sy 2/2 dia ny fifampitanjana ny vola miditra sy ny mivoaka ny orinasa satria mandidina ny 1.7 miliara ariary isataona ny fantiantoko ny orinasa Jemi Maradanila sy Mamy Rasoanefa. Mahatratratra any amin'ny 1.7 miliara ariary ny trosan'ny orinasa Jirama any amin'ny mpanjifa ary miteraka fatiantoka ara-bola hatramin'ny 100 miliara ariary isataona ho an'ny orinasa ny alatra sy osoka. Izany indrindra no nahatonga ny paikady fanarenana ny orinasa. Mba hahafahana manarina ny orinasa dia napetraka ny sampandrara manokana miady amin'ny osoka sy alatra eo anivon'ny orinasa Jirama. Amafisina mifametrahana ny task force roa lehibe izany. Voalohany amin'izany ny task force recouvrement mivondrona ao amin'io ny sampandrara misana ny ara-barotra ao amin'ny orinasa. Isahana ny fitakiana ny trosan'ny orinasa ny mpanjifa tsy hankanavaka izy ity. Io fatiantoka io misy antony maro samihafa fa ny anisan'ny miteraka ny fatiantoka dia ny fahaverezan'ny vola noho ny alatra. Raha tombanina dia eo amin'ny 100 miliara isataona eo ny vola tsy miditra zany ao anatin'ny orinasantsika Jirama noho ny alatra maro samihafa. Ary rehefa natao ny fanadiadiana nidina sur terrain mihitsy moa zany ny mpiara-miasa eo anivon'ny orinasa dia eo amin'ny 30% ny mpanjifa eo zany no tsy manefa ny vidiny herinaratra amin'ny ara-dalàna 30% betsaka zany satria mihoatra ny 600,000 ny mpanjifa ny orinasantsika Jirama. Eo amin'ny ady amin'ny osoka sy alatra kosa dia hojerena ny fandaniana herinaratra amin'ny tokantrano miisa 8,000 izay ahiahina. Miampy ny fanaraha-maso akaiky ireo grand consommateur de basse tension dia hojerena indray ireny tokantrano tsy nahaloa vola ka nefa efa nesorona ny compteur sao lasa manao branchement clandestin izy ireo hoy ny filohan'ny filakevi-pitantanan'ny orinasa. Hojerena ihany koa ireo compteur 0,100 eo. Ireto dia mpanjifa izay mampiasa compteur kanefa dia tsy mihetsika mihitsy ny tarehimarika manambara ny jiro lany fa dia nofan'ny compteur ihany no alohan'ny isam-bolana ka tsy maintsy hamarina ny fitaovana ampiasainy sy ny herinaratra tena lanin'izy ireo na koa ny mety ho fahasimbany eo amin'ny compteuran'ny Jirama. Efa fantatra araka izany ny lisitra ireo tsy mahaloa ny trosany any amin'ny orinasa Jirama. Hifandinika amin'izy ireo ny orinasa ampitany vola tokony alohany. Tsy maintsy hisy ny fifampirarahana amin'ilay mpanjifa amin'ny fomba andoavan'ny trosany. Raha sanatria kosa tsy misy ny fifanarahana azo atao dia tsy maintsy hiroso amin'ny fanapahana ny jirin'izy ireo ny orinasa.